Ny vahintsika manaraka efa miresaka tontolo iainana ihany sika dia hiditra ao anatin'izay fiarovana ny zavaboarin'Andriamanitra izay satria dia mahay zavatra Andriamanitra le rehetra ka dia ho arovantsika fa tsy izy nanao dia tsika nimba dia Andriamatoa profesora Jonah Ratsibazafy izy no vahintsika izay mpiaro sy mpiay ny Lemurien, resaka Lemurien, resaka gidro sy varika indray no resantsika amin'izao fotoana izao. Ya tena faly mihitsy ny atonga eto amin'ity GERP satria mbo teo mari amin'ny namana Joël hoe resaka économie tsika atao resaka tsika amin'ny tontolo iainana moa resantsika zao fa ty resaka varika ty ny olana dia zao tsy haitsika mbola mivarotra an'le izy tsy haitsika mivarotra an'le izy satria raha iresaka hoe mpizahatany zao tsika rehefa avy eo resaka voly zany ary matetika eo fahalemenay eo fahalemenay satria le manaraka amin'ny fomba fiaina ny mijery ny fomba fatao ny mafinaritra atsika fa kosa le mivarotra azy amin'ny endrika fivarotana amin'ny refina ekonomika tsy de mbola aikaza maniry mihitsy mifana amin'ny hetsika io raha misy anay mpanao karoka momba ny Lemurien angidro na mivarika tonga ao tena faly mihitsy zay. Onao Andriamatoa professeur tiako resahana kely aloha satria anao dia sekretera jeneralin'ny GERP. Inona tsara moa le GERP? Ny GERP dia groupe d'études et de recherche sur les primates de Madagascar zay no fiantso azy fa fikambanana izy io zay ivondronany ty varika ty Lemurien ary pikaroka ary tsy pikaroka ihany satria misy olona manana taranja sy spécialiste amina taranja maro isan-karazany eo anatin'ny GERP fa fotsiny hoe misy vahiny ao misy malagasy ao any amin'ny 200 mahery ihany membre ao ny 70 mahery ihany zay dia vahiny dôdôly avy amin'ny lavaliny nosy hieran'izao tontolo zao ka le olona zany rehefa matsapa fotsiny fa ty Lemurien izy ty varika izy te hiaro izy dia afaka mirotsaka mpikambana ao anatiny izy satria ty fiarovana varika ty izy ty zalahy tsy vitanay rery fa tena atsika rehetra. Ny anazy zao saika antaniko professeur Jonah hoe efa firy taona zany zay niarahanao tamin'ny varika na niarahanao tamin'ny gidro aloha mahitsy be niarahanao tamin'ny gidro. Niarahako tamin'ny gidro de tena mbola kely inona ny teneniko fa mahakely tamin'ny fahazazana dia netindray mandreny nitsidika ny valan-javaboary eo Tsimbazaza amin'ny parc zoologika botanique de Tsimbazaza fa tamin'izany zaza ny tena dia hoe le Lemurien ohatran'ny saka mifaminana akondro mahay mety ampy amin'ny hazo zay nieritreretana an'le izy dia avy eo moa nianatra ny tena tany amin'ny ambaratonga voalohany ambaratonga faharoa ary université teny avoana fantatra fa eve ty varika ty ka isika eto Madagasikara ihany manana azy ity isika ihany manana an'le izy ary raha ny isany zany 220 no isan'izao zay mandrafitra ny 200 ny antsoina hoe primate eto ambonin'ny tany kanefa ny be amin'ny Madagasikara aotra fango 400 amin'ny tany eto ambonin'ny tany fa kosa ny 200 ny primate zany zay ny Lemurien eo anatiny dia eto amintsika misy azy dia avy eo rehefa nianatra zany teny amin'ny université tsy salasala mihitsy dia namonjy médecine azy ny namako rehetra fa tao amin'le département primatologie dia io moa nanoizako fianarana tany États-Unis dia za zany ny baba mivarika ankehitriny amin'izao fotoana zao eto Madagasikara. Baba mivarika hiditra anatin'ny varika antsika rehefa avy eo fa raha afaka mba miajana io varika kely anankiray io vetivety io le marron io menana ty efa nisan'ny lany tahorana ho lany tamingana daholy ty zany zao misy varika anankiray fa mialohany milorako anareo ty varika ty dia misy tovavy mafatifaty anankiray zay vahintsika tsy varika akory izy dia ho ampidiriko izy aloha Christelle ny anara miarabanao Christelle ndray dia mpanakanto ampidiriko avy hatrany anatin'ilay resadresaka izy amin'izay izy afaka mba miteny ny atsarovako izy ity mantsy dia zao ohatra mitovitovy amin'ny akanjon'ny Christelle saika dia hono Andriamatoa professeur itony zany zao efa misy ve zany peluche ohatr'izao daholo ve ny ireo le firy zato ireo fatarana matadidy hoe ahitadiavana hoe ohatr'izao ty ozy izy ianao zao efa tena efa kely sisa dia lany tamingana reo rehetra eo fa kely sisa dia lany tamingana ny peluche reto peluche eto an'loantsika reto zao tany andafy daholo ny anao an'ireo misy manao ihany eto Madagasikara fa le kalitao zany mbola tena tsy ao tsara mihitsiny ty zao maky ty tany États-Unis ty netiko tamin'ny heritaona izy ty le varijatsy maki na hira ozy izy ny olona tsy mitovy amin'le maky maly io iaja zay ndray jerijereny eo ty le varikandana na varijatsy any amin'ny alatsinanana misy azy ty simpona any amin'ny alatsinanana sy alandrefana misy an'izy ty reto moa ty anankiray ty ty le
efa telo arivo taona na mihoatra an'izany a efa nanjavona efa tsisy intsony izy a niaraka ny ty anankiray ty tsara nafantarantsika fa ny ty anankiray ty any amin'ny 200 kilotany ny lanjana izy io Lemurien nisy an'izany teto amintsika ary ity anankiray ty tany amin'ny 20 kilao any kanefa mibabako tsy isany lehibe indrindra am'izao fotoana zao a zay tsy milanja fa tsy 7 kilao zany hoe le varika zany le Lemurien to Madagasikara efa manomboka manjavona ao anatin'le ala satria izy ireo sala mitrondro tsy velona raha tsy ao anaty rano a Lemurien tsy velona raha tsy any anaty ala mazava be ny afatra azakapaina ny ala azakapaina ny ala ary ireo a tsika tsy manana Tour Eiffel tsika tsy manana Statue de Liberté reny ny irerian'ny frantsay sy ny irerian'ny amerikana fa reo ny etsika ny varika satria ny razambean'izy ireo a 10 taona tapitrisa taona lasa no tonga teto amintsika 50 millions d'années tsika eny razambeantsika mbola tsy teraka tatabeanareo tam'izany a fa itsika mbola 10 taona lasa voatonao professeur andeha kely tsika fa somary mandeha de mandeha fotoana miazakazaka be mafinaritra ny dinika tsy aloha mba sina resaka kely ireto bokiboky miaraka amin'ny finaingo reto reo boky miaraka amin'ny namana finaingo reo zany a mirakitra an'le varika rehetra misy eto Madagasikara zany hoe ty efa 3e édition raha tsy io a édition faharoa efa misy 3e édition any a de misy a efa amin'ny teny frantsay amin'ny teny anglisy ary amin'ny teny anglisy izy a fa le édition taorinany 3e édition misy an'le boky a amin'ny teny frantsay a zay azontsika jerena reo to boky reto ndray a satria ny tena mpikariko zany a publish or perish ao izy ny fitendrareo anglisy rehefa tsy manao voka mpikariko anao tokony mame voka pikaroana de nanoratra boky ny tena vatsy mpikariko a boky natao an'ny olona rehetra me mamaky teny malagasy a nga ahafahany manana an'le toetra na pikariko mihitsy efa mandiky zavatra zany tsy pikariko zany mpangalatahaga de ny voka pikaroana vitako zany tsy ireriana sanatria mivavaladiny lela fa mba hoe anairana an'ireo zandry a mba amoaka ny voka pikaroany a satria zay mahatonga atsika sao de ho lasa farany kanefa lazaina fa mahay malagasy noho izany satria alaka loatra zany manana an'le varika atsina hoe bandro zay mampiavaka ny laka loatra dia nanao any ambatondrazaka ny laka loatra ny amgonana loatra rehetra ngamba de falo mahita atsika am'izao fotoana zao io bandro io fa tahorana anjavona satria pite atsika le zetra dia namoaka niny oronan-tsara izy tsika zay enti nanaovana fanetanana ny olona rehetra fa miaratsiny am'le teny vahiny hoe fierté amitsika mihitsy niary ny gonana loatra reto ko faly raha mbola misy an'io bandro io a fa tahorana ho lany tamingana izy io de namoaka an'io zany de zetra satria ao anaty zetra ihany io a ny miaina io biby io de misy moa ala ny tatantsika ao amaro mizaha tsy lavitra nandasy be io satria efa mitombo mizaha tany a de misy an'izay ala zany ao anatin'le tandavanala hoe corridor ankeniny zamena de maro mizaha ala misy karazam-barika 12 ao 13 a zay isokatra tsy hoe fizaha tany ao amintsika mba ahafahantsika mijery an'le Lemurien dia efa mampafantatra atsika en'izao a fisin'ireo a io toerana io fa mahafatifaty sy mahafinaritra ary tsika noho izany satria mba tsy janona ho spectateur na mpijery fotsiny ny olona dia nanao an'le festival de le mondial de Lemurien dia mivarika maneran-tany nanomboka tamin'ny taona fa 14 sy 20 isa taontsika manao an'io a mbola anao tsika azadino amin'ny volana oktobra ny la zoma sy asabotsy amin'ny farany volana oktobra eto a eran-tany eto Madagasikara sy eran-tany de manana an'ireo karazam-bariko reo arenatsika reo inona sy antenaina fa mbola isy fotoana iarahantsika miresaka an'izay fa de mahaliana tokoa le resaka fa dia ho resahantsika zany a manaraka indrindra mikasika an'izay le festival zay a fa dia misaotra anao professeur Jonah de tia ngamba no tazomiko ananga amty ay manafantena kely arina malakilaky kely so de mba le anarana kosa ny tokony hovaina professeur le hoe primaty satria lany tamingana le c'est primaty so de mba tokony zay no ijere tsy ratsy ndray le hevitra zay le raha namdinika ohatrohatran'izao andraso fa tsara hodiniany zany a